fa manomana fitoerana ho aniza tokoa moa zany Jesosy. Asaiko indray ianao hiaraka amaly an'izay fantanin'izay araka ny soratra masina isika, satria mbola betsaka ny zavatra mety manjavozavo amintsika amin'ny fanakarana ny hevitry ny soratra masina. Arahaba toy ny fahalavavany ka tsy lany amamina, toizantsika foana, miarahaba foana isika ary mirary soa mandrakariva ho anao ao am-panarahana n'izao fandaharana izay iarahana amin'Andriamanitra andinga ny soratra masina izao. Nanomana fitoerana ho aniza moa Jesosy. Misy hevitra be dehibe mifanohitra na mifandipitra na manjavozavo ao anatin'izay fa andao takarintsika araka ny soratra masina. Andeha aloha isika hivavaka. Tompo, misaotra hatrany izay noho ny fitantananao. Mbola hanohy ny fandalinana ny toky izay nomenao zahay, ny fampianaranao zahay, mitenena aminay fa mino anao zahay. Ampahirezo, ampatanjao ny sainay, ataovy takatray mazava tsara ny fanomananao zavatsoa anay. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahana izany. Amen. Fitoerana ho aniza ilay omanina. Misy teboka vitsivitsy reto mety mamperitreritra antsika. Voalohany dia hoe, ho an'ny olona rehetra ve ilay fitoerana omanin'Andriamanitra sa ho an'ny tokon'olona? Sokajin'ny olo-marina no mety heverantsika an'izay. Ny fanontaniana faharoa mipetraka dia hoe, ho ana fanahy mihevaeva, mitsingevaeva ve eo mason'Andriamanitra sa ho ana olombelona tena olona velona ilay fitoerana ho amboarina? Ary ny fahatelo dia izao hoe, misy fitoerana ho aso anao ve ihany sa tsy misy? Andao diniantsika izay ao anatin'ity hoe manomana fitoerana ho aniza Kristy. Tamin'ilay Jaona 20 ilay takariva farany, ny aonana tamin'ny mpianatra zany, ny elon'ny nafatesany tao amin'ilay fanasana fiaraha-misakafo dia nanome teny fikasana Jesosy. Ary io ilay voarakitra ao amin'ny Jaona 2:20 izay anasako anao hoe vakio matetika izy io, dia rehefa mamaky azy amin'ny mpivavahana ianao dia ho takatra hoe tena milaza zavatra mazava sy marina manome toky Jesosy. Fa io Jaona 2:20 io ka teny fikasara tena faratampony io amin'izay nomeny Jesosy. Raha vao manomboka fotsiny ilay Jaona 2:20 dia hoy Jesosy hoe, aza malahelo ny fonareo. Dia nampiany hoe minoa an'Andriamanitra ary minoa ahy, minoa an'i Jesosy zany. Dia nitoizany amin'izay hoe, ao an-trano raiko misy fitoerana maro raha tsy izany dia efa nilaza taminareo fa andeha amboatra fitoerana ho anareo aho. Ary andeha amboatra fitoerana ho anareo aho izy dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, ka izay toerako no hitoeranareo koa. Eo amin'izay no hamalitsika an'ilay fanontaniana. Ho avy indray aho izy ka handray anareo any amiko, ka izay toerako no hitoeranareo koa. Tokony hanova ny fomba fijeriko sy ny fomba fijerinao izay tenin'i Jesosy izay. Iza moa ilay anareo raisina? Betsaka amintsika ny mihevitra fa ny fanahintsika rehefa maty dia izay no raisina any. Fa raha miresaka Jesosy eto dia inoko fa mahatakatra an'izay koa ianao hoe miresaka amina olombelona izy eto. Ary io olombelona ireo mpianatra ny fampiresahany ireo velona eo imasony dia noresahany hoe anareo ireo mihitsy no andeha hoentiko. Hoentiko any amin'izay hitoerako. Mino fa azontsika fa tsy olona fanahy izay manjavozavo na mitsingevaeva na olona sokajin'olona izay hoe tsy heverina zany no resahan'i Jesosy eto fa izay mino azy. Ary izay ilay nampanantenan'i Jesosy fa anomanany fitoerana. Fanantenana ngeza be io ary manova fomba fijery be dia be izy io rehefa raisintsika araka ny tena nilazan'i Jesosy azy. Tiany Jesosy tsika hoentiny any amin'izay misy azy. Ary isika vatana zao mihitsy, fa tsy hoe fanahany maty na olona izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, fa ianao, amin'ny maha isika tsika mihitsy ny tiany hoentina. Asehon'i Jesosy ohatry ny ohatra amin'ny fampakaram-bady izy io, hoe izy ao ampakatra zany, izy ilay mpampakatra, dia misy ny ampakarina. Ary betsaka Jesosy moa no miresaka an'izay hoe ohatra ny fifandraisam-pitiavana momba ny fanambadiana izay amin'ity hoe izy manomana fitoerana ho aso anao ity. Tena zava-dehibe zany izay entiny milaza ny hoe hiverina mbola hiverina izy akasy anao izay mino ary tena olona velona no entiny amin'izay fotoana izay. Ny filazana momba ny hoe fitsarana sy hoe antomotra ny fotoana hiavian'i Kristy matetika mampitahotra, mety mangotika, mankarary eritreritra, mankarary kibo mihitsy hoe tena raha ho avy Jesosy dia ahoana re? Fa zao
vaovao mafaly no andraisana an'izany. Ndao raisika vaovao mafaly. Ary izay mihitsy n'le hoe manova ny fomba fijerintsika io tenin'i Jesosy io. Momba n'le hoe manamboatra fitoerana ho antsika izy. Ho an'iza io izy io? Ho an'izay rehetra mino azy no anamboarany fitoerany. Ary tiany kolokoloantsika fisainana avo makasika an'izany hoe tena mbola hiverina izy fa isika kosa dia mba ampifaliana no indrasantsika azy. Andao misy anjara ho aso anao amin'izany. Andeha tena raisitsika amin'ny fahamalinana, raisitsika amin'ny heviny marina izany fa tena izasy anao olona velona no anomanan'i Jesosy toerana any aminy. Dia tiany ny akantsika indray ho any aminy rehefa avy eo. Entsika mbavaka ny fanantenana mahafinaritra toy izany. Saotra indrindra no atolotra anao Kristy eo, fa velominao ny fanantenanay fa mbola izahay tsirairay avy manana vatana sy aina fofinaina no alainao, ary ny efa nodimandry aza dia mbola ho atsangana amin'ny maty indray. Hitoetra any amin'ny fitoerana izay anamboarinao sy amboarinao ho an'izay rehetra mino. Ampahirezo izay fa sitrakay ary tianay mba ho tafiditra ao anatin'izany. Manantenanao, miandrandranao izay misaotra ny amin'ny tokony homenao. Ampahirezo izahay hatrika ny fiainana sisa eo am-piandrasana anao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.